Nanolotra fanampiana ho an'ny mponina Trabona tao amin'ny fokontany Antanandrano sy Belanitra, kommune Ankadikely lafy eo amin'ny distrika Navaradrano, nivady ny filohan'ny repoblika sady filohan'ny fikambanana fity Ramatoa Mialy Rajoelinandroany. Tany amin'ny 17 km atsinana amin'ny Vatomandro nisy ny foiben'ilay rivodoza Batsiray tamin'ny telora tolakandro teo raha nanambara ny sampana mpamantatra ny toetr'andro. Mety ho betsaka ny rotsakorona entina any amin'ireo faritra rehetra ho lalovany, indrindra ny ilany atsinanana, atsimo atsinanana sy ny eto afovoantany. Diola Pakakery ny misa roa ny lavin'ny balanjandary tao Manjakandrino Omaly. Araka ny fantatra, Pakakery nandositra avy any Antsorobe izy ireo izay nifanenjehan'ny zandary avy eo amin'ny kompanie Imerina Centrale ka tsy tratra raha tsy tamin'ny Manjakandrino. Mbola karoan'ny zandary kosa namandreto Pakakery maty ireto. Miaraba tompoko lahy, miaraba tompoko vavy, tonga soa eto amin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao ary ampanajana trano indray no anasanay anareo anaraka ny vaovaontsika hatramin'ny farany. Araka ny arahana naraka tamin'ny lohatenim-baovao teo dia anjaran'ny distrika Navaradrano indray no notsidihany vadin'ny filohan'ny repoblika sady filohan'ny fikambanana fity Ramatoa Mialy Rajoelina nizarana fanampiana androany. Ireo fianakaviana Trabona no ny andro ratsy anafarany teo iny ao amin'ny fokontany Antanandrano sy Belanitra kommune Ankadikely lafy no nisitraka izany ary dia niaradi tamin'ny vadin'ny filohan'ny repoblika tamin'ity hetsika sosialy androany ity ireo solomavim-bahoaka vehivavy vofidy tao amin'ny boribory tany faharoa sy fahatelo ary ny talemisanany asa sosialy eo anivon'ny fiadidinan'ny repoblika. Mitondra ny vaovao antsika miary vola tsy ferana eo amin'ny sarin'ny andoraanjadraimbe. Tokantrano 500 avy amin'ny fokontanina Antanandrano sy Belanitra eto amin'ny kommune Ankadikely lafy ireto nisitraka fanampiana androany ireto. Fanampiana mitovy hatrany tamin'ny nozaran'ny fikambanana fity tamin'ireo toerana notsidihan'ny vadin'ny filohan'ny repoblika nandritry ny andro vitsivitsy izao, ahitana vatsitsinjo misy ireo entana ilaina andavanandro, kidoro sy botofotsy, jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro azavana ho anao. Fanampin-tsakafo ferozinc sy fizarana kobaina kosa ho an'ireo ankizy. Niaradia tamin'ny filoha fikambanana fity tamin'ny tihetsika ara-tsosialy teto Avaratrano ity ny solombavam-bahoaka amin'nyrahavavy Aina Rafely Manantsoana Anya sy ny solombavam-bahoaka Lantora Kotomanga ary ny talemisana ny asa sosialy na DASPA eo anivon'ny fiadidianan'ny repoblika Ramatoa Mirana Rajaona. Tonga eto izahay miaraka amin'ny solombavam-bahoaka vehivavy ao ihany koa ny tale miandraikitra ny asa sosialy eo anivon'ny fiadidianan'ny repoblika. Ny antony atongavana eto dia noho ny fiatraikan'ny orambe izay nisy farany teo ka natonga anareo sahirana ary nitondra takaitra noho izany. Tonga izahay aneho fiaramentana, aneho ny firaisankina ary hitondra ny anjara birikinay amin'ny alalan'ny ireto fanomezana ireto. Mankahery anareo ihany koa izahay satria ho avy tsy ho ela ny cyclone izay raha ny fahinoana anazy dia ho mahery vaika tokoa ka dia manentana anareo hitandrina ary andray ny andraikitra sy anaraka ireo fepetra izay atoro antsika tsirairay avy dia mankahery antsika rehetra amin'ny adidy sy andraikitra izay sahany tsirairay avy. Misy hatrany ihany koa ny fizahan-pahasalamana ataon'ireo mpiasan'ny fahasalamana amin'ny alalan'ny klinika mobila tamin'nyity androany ity dia nisy koa ny fanentanana amin'ny fandridram-piterahana sy ny fianam-pianakaviana. Raha nantotanisa avy amin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka dia manodidina ny 50% isan'andro ireo manao fandridram-piterahana eny amin'ireny klinika mobila ireny. Ny implanon kosa izany hoe ilay fandridram-piterahana tao amin'ny sandry no tena be mpisafidy. Iny telo amin'izao no nanao fanabeazanay zana implanon amin'izao zao ny ety amin'ny sandriko la 5 taona efa indroana nalan'la 3 taona de 5 taona io amin'izao tsy maniny izany io zany efa ny asako any manondraka tsy maniny izany ekeny ko zay roa mihitsy ary niaraka nametaka an'io norpron manomboka niteraka ny zanako voalohany mbô miaro fatana tsy teraka betabera amina de tsy mbô hijaly lay zaza raha manao zokiny sy ny sandriny.
milamina ny saiko, tsy mbô te hiteraka be da be, de mbô anankiray ihany aloha pa lehibe anazy, de mbô miasa tsara. De rehefa misy fotoana mbô te hiteraka de afaka solona de miteraka. Tsindrona foana no nataoko, nanomboka tamin'ny 2002. Milamina aloha ny saina amin'ilay voaka tsy irina. Isoroana an'ilay voaka nifanesa. Tany naizana ilay zaza de zandray hoe tsy ampy sakafo, tsy ampy lono, tsy ampy rano amin'ilay variana ilay mitaizany zandriny. Telo taona sy tapany izao zanako voalohany. Izao indray hoe nanapa-kevitra niteraka. Tao akaikinay izao misy olona bevoky izy. Dery taona ny zanany nefa izy zay vao teraka. Tsy ampy rano, tsy ampy sakafo. De tsy maty ilay zaza. Afaka miasa. Afaka manao rehetraretra mihitsy. Ankoatr'izay dia misy ihany koa ny fanentanana momba ny ady amin'ny herisetra ataon'ny polisy vavy avy amin'ny brigade féminine de proximité na BFP izay rantsana eo anivo ministera ny filaminam-bahoaka mizara flyers sy manentana ny ady amin'ny herisetra mifototra malahy na mavavy teny anivon'ireo trabona trany izy ireo nandritra ireny fotoana fiakaran-drano ireny. Mikasika ny toetry ny andro dia tany amin'ny raika amin'ny 70 kilometatra trany atsinana ny Vatomandry no misy ny fohiben'ilay rivo-doza batsiray tamin'ny 3 ora tolakandro teo raha ny fampitam-baovao voaray avy eo anivo ny sampana mpamatatra ny toetry ny andro. Ahina mafy ny fampiatsahan'ny rotsakorana entiny amin'ny faritra rehetra lalovany indrindra ny amin'ny ilany atsinanana ny atsimo atsinanana ary ny aty amin'ny faritra voan'ny nosy. Tsy miova kosa ny vinavina ny amin'ny idiran'ny antanety eo anelanelan'ny Vatomandry sy Mananjary ny sabotsy izao eo amin'ny elanelany amin'ny 8 ora maraina sy mitatao vovonana eo fandresena miray. Manamorotsiraka tsinana ny nosy ny rivo-doza batsiray amin'izao raika amin'ny 70 kilometatra ny tsinanany Vatomandry ny nisin'ny fobeny tamin'ny 3 ora tolakandro teo 50 kilometatra isan'ora ny rivotra entiny izay arahana tafiotra 50 kilometatra isan'ora. Mikisaka miankandrefana somary atsimo andrefana izy ka mahafaka 7 kilometatra isan'ora. Eo anelanelany amin'ny valo maraina sy mitatao vovonana no hiditra tanety ny sabotsy izao ity rivo-doza batsiray ity hoiatrana ny sampana mpamatatra ny toetry ny andro. Tombanana ho rivo-doza mahery vaika izy amin'izay fotoana izay ka hatratra 50 kilometatra isan'ora ny rivotra miaraka aminy. Hamakivaky ny afovoantany izy ary tombanana hivoaka an-dranomasina any amin'ny lakan-drano Mozambika any amin'ny tapany atsimo faritry Menabe ny alahady 6 Febroary 2024. Toy izao ny filazana loza. Filazana loza manambana amin'ny loko mavo faritra antsinanana Vatovavy Fitovinany atsimo antsinanana Mangoro Analamanga Bongolava Itasy Vakinakaratra Moromania Matsiatra Ambony Iorombe sy ny distrikan Soneranivonga Sainte Marie Fenarive Est Vavatenina Parafaravola Ambatondrazaka. Filazana fanairana amin'ny loko maintso faritra Nosy Menabe sy ny distrikan Antala Maroantsetra Mananara Nord Mandritsara Andilamena Tsaratanana Maivatanana Antsalova Beroroa Sakara Ankazoabo Morombe Toliara Voalohany sy Faharoa Betioky Benenitra. Efa manomboka hita taratra amin'ny tapany atsinanana andrahoana meloa azy anomboka hikorotana ny toetry ny andro Rapitso Zoma ahina mafy ny fahabetsahan'ny rotsakorana amin'ny faritra rehetra lalovany indrindra ny ilany atsinanana atsimo atsinanana sy ny afovoantany. Etsy an-daniny ahina ihany koa ny mety fiakaran-dranomasina manodidina ny toerana hidirany an-tanety vokatra ny rivotra mafetiny. Nyresahana manokana tao anatin'ny filan-kevitry ny ministra ny fiomanana amin'ny fahatongavan'ity rivo-doza batsiray eto amintsika ity. Misy ireo fepetra efa nyresina mialoha araka ny tapaka nandritra izay filan-kevitry ny ministra izay mba hisorohana indrindra sy anamavanana ny takaitra izay entiny satria dia efa fantatra fa rivo-doza isan'ny mahery vaky indrindra ity hiditra eto Madagasikara ny faran'ity herinandro izao ity. Tsaira Andriamaro. Nanomboka tandroany maraina no efa niditra tamin'ny filazana loza manambana na lokomavo ny faritra Analanjorofo, Antsinanana, Alaotra Mangoro, Vatovavy Fitovinany, Atsimo Antsinanana, Analamanga, Itasy, Bongolava, Vakinakaratra, Amoronomania, Matsiatra Ambony, Iorombe, Antala, Mandritsara, Tsaratanana ary Taolagnaro. Mivadika ho lokomena na fanambarana loza mitatao ireo faritra ireo manomboka rahampitso atoandro araka ny fampafantarana tao amin'ny filan-kevitry ny ministra. Raha ny eo amin'ny lafin'ny fampianarana dia tapaka fa tsy mianatra ny mpianatra rehetra manerana ny nosy manomboka rahampitso Zoma 4 Febroary sy raha afaka pitso Sabotsy 5 Febroary.
Ny mpianatra rehetra tsy akanavaka no voakasika izany hatramin'ireo toeram-panofanana ho mpiasam-panjakana. Aorian'ny fandalovan'ny rivo-doza kosa indray dia ireo tomponandraikitra isam-paritra no manapaka ny fiverenana an-tsekoly ka arakaraka ny fahalehibiazana izay mety ho takaitra avelan'ny rivo-doza ny fandaharana izany. Raha ny eo amin'ny tontolon'ny fampandehanan-draharaha ankapobeny, ireo misahana ny asa izay tsy maintsy atao ihany no manao izany fa kosa tsy miasa ny mpiasam-panjakana rehetra any amin'ireo faritra sy distrika izay voakasiky ny fanairana mena satria mety ho voamafy amin'ny fandalovan'ity rivo-doza ity. Tsy miasa toy izay ihany koa ireo mpiasa amin'ny sehatra tsy miankina any amin'ireo faritra mena ho fiarovana ny tombontsoan'ny orinasa nefa anjaran'ny mpampiasa no manapa-kevitra sy mamaritra ny lisitra ireo misahana ny asa izay tsy maintsy atao ao aminy. Mahakasika ny fiomanana, manentana ny isan-tokantrano mba handray fanapaha-kevitra mialoha ny filan-kevitry ny ministra tahaka ny ametrahana tahiry amin'ny labozisin'ny rano, ny fanamafisana ny tafontrano, ny fanapahana ny hazo izay ahiana hianjera amin'ny trano, ny fialan'ireo olona monina eny amin'ny toerana iva ka tokony hamonjy avetrahan'ny toeran-tsekoly izay fandraisana trabony efa voatokana ao amin'izany. Raha ny lafiny fampitam-baovao dia hisy hatrany ny fandaharana manokana ao amin'ireo haino aman-jerim-panjakana irahana amin'ny BNGRC sy ny ministeran'ny fitaterana sy ny fampahafantarana ny toetry ny andro mba hanomezana toromarika sy vaovao tsy tapaka amin'ny zava-misy. Manoloana izay fahatongavan'ny rivo-doza izay dia manao antsoavy amin'ny mponina any amin'ny faritra antsinanan'i Madagasikara faritra izay tombanana idiran'ity rivo-doza ity atao amintsika ny ministry ny asa tanana sy ny aitao androany mba anaraka ireo toromarika rehetra apetraky ny bureau nasionaly misahana ny loza sy ny tandindony ahafahana misoroka ny loza ny fanarahana ireo fepetra ireo arak'izao fanampanazavana izao. Fantatra loatra fa maro ny tsy te hiala ny trano fonenany nefa ny sady tokana no sarobidy ny aina koa aza misalasala manantona ireo toerana efa nomanina sy voatokana andraisana an'ireo rehetra izay mety hiaran'ity vohina manantana ity. Mety ho tapaka ny jiro, ho tapaka ny famoivoizana, koa aleo misoroka. Matoky ny fahendrentsika amin'ny fandraisan'ny tsirairay andraikitra sy ny firaisankina mba tsy hisian'ny fanararaotana eo amin'ny entana ilaina amin'ny fiainana andavanandro sy ny halabotry. Izay tsara fiomanana tokoa hono tsy ho tampohan'ny loza. Ho afindra eo amin'ny trampokon'olona kosa ireo mponina manana trano atahorana iorodana na ihany koa atahorana hosafidrano ao anatin'ny kommune Ivato aéroport mandritra ny fandalovan'ny rivo-doza batsiray hoy ny fanazavan'ny ben'ny tanànan'ny Ivato. Anatin'ny fiomanana amin'ny fisian'ny rivo-doza mahery vaika io dia miantso ny mponina mba hampandre avy hatrany fokontany raha misy tranga mampiahiahy ny tompony andraikitry ny kommune. Fandresena Mirai sy Yves Chanel. Anisan'ireo mponina manana trano ahiana ianjera ato anatin'ny kommune Ivato terenim-pianakaviana iray tonga nanao fitarainana teto amin'ny fokontany ity. Valo mianaka izy ireo niray trano amin'izao ary tandetin-doza raha toa ka mandalo ny rivo-doza noho ny rindrina amin'ny trano efa misy tritra rano nambarana. Mbola fitarainana tsabony izay fa ilay trano io izany dikitry ny rano, misy rano ao anatin'ilay trano e. Dia izay valo mianaka. Dia izay rehefa avizao tsisy petrahana. Sady petrahana mihitsy fa ilany kely sisa de le rakana hoe sady marary. De zay ny to de na hoe nisaka ny aritra teo any zay de mbola misy sekolona ho afy de zay de nanao fitarainana zay. Ho famahanany olan'ny mponina anatin'ny fifanampinany fitondram-panjakana amin'ny fandraisana andraikitra anatin'ny fisin'ny rivo-doza ihany koa andraisana ireo trabona eto Ivato avokoa ireo trampokon'olona telo ato anatin'ny kommune Ivato dia ny eo Mandrosoa, Akadindravola ary Ivato manomboka androany. Manoloanany fandalovan'ny rivo-doza batsiray eto amintsika izany ny faraparan'ny herinandro ity dia efa misy ny fepetra raisinay ato anatin'ny kommune Ivato ny fanokafana ny trampokon'olona izay misy telo moa ato anatin'ity kommune ity. Amin'izao fotoana izao dia efa midina hifotony ihany koa izahay miaraka amin'ny sefo fokontany sy ireo tompony andraikitra eo amin'ny servisy sosialy ato anatin'ny kommune mijery hifotony izany ireny karazana trano izay ahina fa mety hitera-doza na ihany koa ny trano any faritra iva dia efa manentana ny mponina izahay mba andra hifindra toe hifindra avy hatrany izany izany hoe mandray fepetra avy hatrany izay a manoloana ny zava-misy. Tokony hiantson'ny tompony andraikitra ihany koa ny mponina raha toa ka misy ahina amin'izao fiomanana amin'ny fandalovany rivo-doza mahery vaika batsiray izao.
tsy mifandanja ary misy ilan'ilan'ny goavana ny sandan-drano ho amin'ny faritra tsimo ny nosy ny faritra hafa toy ny eto Analamanga amin'izao fotoana izao satria dia tafakatra hatramin'ny 7 arivo ariary be izao ny metatra toratelo amin'ny rano any tsimo raha toka 5 sy 7 izany eto Analamanga ohatra. Ametraka paikady noho izany ny fitondram-panjakana amin'ny fampitoviana ny sandan-drano avy amin'ilay fantsona ao ampotaka Tsiombe sy ny ivotoerana famatsian-drano any Tsimo amin'ny sandan-drano avy amin'ny Jirama. Andrena Martina Sinjara Randriantsoa. Sandaina 5 arivo ariary ka hatramin'ny 5 sy 7 arivo ariary eo ny metatra toratelo ny rano avy amin'ny pipeline amin'izao fotoana any amin'ny faritra Tsimo no nosiny. Tafakatra iray etsy ariary isaky ny metatra toratelo eo izany raha toka ivelan'ny rano avy amin'ny pipeline. Raha ampitahaina amin'ny vidin-drano misy eto Analamanga izay 5 sy 7 ariary ny metatra toratelo ho an'ireo tokantrano mividy rano mivantana amin'ny Jirama ary 5 sy 7 alina ariary kosa eo eo ny metatra toratelo ho an'ireo tokantrano manjify eny amin'ny renim-pompy reny dia hita fa tsy ara-drariny. Iny faritra atsimo no nosiny anefa izay mbola misedra ihany koa ny olana amin'ny haitany misy any an-toerana sy ny fisotrahana rano fisotro madio amin'ny ankapobeny. Iaraha-mahalala fa tena sahirana ny mponinany. De raha ampitahina zany zavatra zany de tena misy zavatra tsy akeny saina mihitsy hoe tsirarino zany a fa raha nijerena ny olona faran'izay ataontsika hoe sahirana indrindra eto amin'ny firenena zany ndraindray mibaby hatrany amin'ny 100 000 ariary rehefa réseau or réseau na 6 000 ariary moa zany rehefa tafiditra ao anatin'ilay réseau mba fa nataony fanjakana. Efa ela zany situation zany nandeha koa nareo fanapaha-kevitra amin'ny filohan'ny repoblika hoe tena hoarentsika zany. Hoarentsika zany a ary manao an'izany mihitsy zay tsika ny ministera amin'izao taona izao a ny hojerena zany a mikasika n'io tarification momba ny rano io. Tanjona raha ny fanazavany ministra ny rano hatrany ny siny ny fitoviany tantana amin'ny samy malagasy ny fampiarana ity fampidinana ny sandan-drano ho an'ny faritra Tsimo ity ihany koa izay anatsarana ny famatsian-drano ho an'ny mponina ampiroborobo ny fomba fiaina madio sy ny ara-pahasalamana izy ireo. Niverina sokatra nanomboka androany ireo tsena mora ahitana ny entana ilain'ny mponina andavanandro ho an'ny eto Antananarivo renivohitra sy ny manodidina. Amidy amin'ny vidiny 5 arivo ariary ny kilaon'ny vary nanivan'ireo tsena mora ireo mba hanamaivana ny fahasahiranana indrindra amin'izao vanim-potoana ny maintso ahitra izao. Fandresena miray sy hivitra ny vao maraina dia nanomboka ny filaharana ny tsena mora teto ambony voninkely ato anatin'ny boribory tany fahaenina ahafahana manamaivana ny fahasahiranany mponina no manampy amin'ny fanaovana tahiry amin'ny fiatrehana ny rivo-doza ny fisokafan'ny tsena mora indray ore mponina. Fahasahiranana zao ny rano izao niakatra be ny varinay zao maty any anaty rano zao tsy nisy niakatra dia vao mainka ito ilay fahasahiranana raha tsy misy an'ilay vary tsintso mavonjy ny vahoaka majinika amin'ilay kapoaka mba rehefa miakatra be dia tena mavonjy ny majinika zany ilay soany angatahana io mbo hitohy foana. Mety ho avahoaka mihitsy ilay izy sady atonona ny vidiny ary mirary tsara. Rehefa avy izao ilay cyclone ohatra misabotsy dia mba afaka mba tsara mihitsy izany ilay izy hitsinjovana an'ilay cyclone ilay izy. Manampirofo ny fitsinjovan'ny fitondram-panjakana ny vahoaka ny fisinan'ny tsena mora toy izao entitra ihany koa ny fanarahamaso atao anevan'ny toetra na fivarotana tsena mora. Karana izany tonga maraina ny olona dia mitondra karne tondra karne anankiroa ny karne bokotany dia karne anankiray io izay tombohan'ny chef bokotany sy ny chef magasin iny izany nalalana hoe naka izy mahazo 5 kilao isak'olona mivary ary menaka 1 litre amin'ny vidiny 5 arivo koa reo vahoaka ary marary fosiaina amin'ny fiantsiana sy ny fanevatevana ny filoa satria izy a efa manao an'izao zavatra rehetra izao amin'izao toetrandro ratsy amin'izao fahamehana ara-pahasalamana izao mbola matsaro ny vahoaka any amin'izao asa soa izao amin'ny vary mora sy ny tsena mora ka noho izany dia oka re ianareo mpanohatra tsy anankina sy tsy antsiantsy ary anevateva ny filoa intsony fa manaovy ianareo raha manao ianareo ka mahavita tsy manankina anareo zay fa mandray an-tanana ny zavatra vitanareo ary. Ankoatrany eto amboriborotany fahaenina nahitana tsena mora avokoa ireo distrika eto Antananarivo renivohitra sy ny manodidina nanomboka androany. Anisan'ireo mizaka ny mafy ny fiatraikan'ny fisian'ny rivo-doza ihany koa ireo mpisehatra amin'ny fizahantany ary dia miavitsy ihany koa nefa ny mpizahantany rehefa fivampotoana ny fahavaritra toy izao ary mety isy ihany koa ankoatran'izay ny fahasimban'ireo fototrafitrasa. Anatin'ny sotoavina malagasy anefa ilay hoe voinkava mahatratraka ny fametanana miaraka amin'ny ministera tompony andraikitra amin'nyrotraboina noho ny fandalovan'ny rivo-doza anahy ireo mpandraraha amin'izao fotoana. Fandresena miray sy njara randriantsoa.
Mety hitarika amin'ny fahasimbana fotodrafitrasa ny fisinany rivo-doza sy ny fiakaran-drano be loatra raha ny nambaran'ny mpandraharaha iray amin'ny fizahan-tany. Miaina anaty fahasahiranana ihany koa ny mpisehatra amin'ny tontolo amin'ny fizahan-tany rehefa toy izao. Fiditrao anatin'ny traboina ihany koa izany tamin'ity rano be ity. Tafiditra tao ampiasana izany ny rano aty aminay taty hatramin'ny valahana mandritry ny herinandro. Izay zavatra nararina nietraika taminay izay nampatonga anay tonga saina izany hoe mila manampy ny hafa toko. Anisan'ny taraina ny mponina traboina teto ny tsy fampianany sakafo ka antony ny arahan'ny ministeran'ny fizahan-tany sy ny mpisehatra ny fizahan-tany ny fanampiana izany. Nanomea sakafo ny zara sakafo ho an'ny traboina ato anatin'ny sita XPP Anosimasina, ex-commune Anosimasina sy ny sekaliny Anosimasina. Dia atao anatin'izany moa izany ny zara sakafo ho an'ny olona dimanjato. Dia nitondra ihany koa vary 10 kilao sy legioma 70 kilao no niarahana ny zara teto tamin'ireo olona traboina ireo izany. Mbola mitombo fanaraha-maso ataona amin'ny ministera tsirairay ny anivon'ny trano fandraisana traboina amin'izao. Vaovao mikasika ny fandriampahalemana no anoizantsika ny fotoana dahalo pakakery ny roa ny lavon'ny balanizandary tany Manjakandriana Omaly. Raha araka ny fantatra dia pakakery nandositra avy any Anjorobe izy ireo noho ny fanenjehan'ny zandary avy amin'ny kompanie Merina Centrale ka tsy tratra ratsy tany Manjakandriana. Vorakarohan'ny zandary kosa ireo piratsy kombakomba amin'ireto dahalo pakakery ny maty ireto. Setra andrenasy. Tsy ola pakakeriny efa nokarohana nandritry ny fotoana maro izy ireo lahy ireto. Ny faran'ny volana janoary teo no voasambotra izy ireo lahy ary nanaiky ny anory no misy namany, nefa rehefa tena andalana isambotra ireo namany ireo no nitsaoka izy ireo lahy ka nifanenjika tamin'ny zandary ka lavo tamin'izany tao ampasandravorona fonko tany ankerana ao anatin'ny kommuna Sadabe distrikan'ny Manjakandriana. Rene Kely Sindraza no fahalalan'ny maro azy ireo lahy tao Anjorobe. Tsy nisy tsy niaiky ny asaratsy sy ny fampiororona nataon'izy ireo ny mponina tao Anjorobe. Fantatra ihany koa fa isan'ny mpangalatrompo sy mpanao basy ary mpamatsy basy ireo jiolahy ao Anjorobe sy ny manodidina ihany koa izy ireo lahy voatifitra ireto. Atreto mbola andalam-pikaroana ireo naman'ireo ny avy eo anivony izandary marim-pirenena ao amin'ny kompanie Imerina Centrale. Tratehaky ny polisy misahana ny eloka be vava ny 24 ny volana janoary teo rehefa nalefa eny an-tany mora ilay vehivavy atidoko kotrika tamin'ny famonoana ho faty ilay teratany sinoa varotra tetsy be oririka efa voasambotra ary midoboka antsihafa ihany koa ireo telo lahy niaraka taminy. Norobain'ireo mpanao ratsy nandritra izany ihany koa ny vola 20 tapitrisa ariary sy izay etam-barotra namidy. Filanarakotorosolo sy Jaira Andriamaro. Taorian'ny fampahafantarana voarain'ny polisy be sesakelika fahaefatra amin'ny tsy fahitana teratany sinoa iray ny 23 janoary teo. Nanao fikarohana sy fanadihadiana ny polisy ary nanaraka ny antso rehetra tamin'ny findain'ilay sinoa ka tratra tamin'izany ny vehivavy iray mpiasa izay efa intaona ny tao amin'ilay tranombarotra nyity sinoa izay tsy hita io etsy be oririka. Niaiky ny elo no izy tao anatin'ny fanadihadiana ary nanoro ny piratsy kombakomba amin'ireo lahafa. Taorian'izany nafantarany indray fa nisy mpitarika sarety efa nikaramaina nanary ilay razana efa nivonoana izy ireo. Ny andro sabotsy sy ny fahintosy ny feo io dia hoe akaetana any amin'ny depot tany Beoririka moa izany ilay patron smotis ilay ireo olona mpiasa ao aminy anatelo mianada ireo. Dia ilay sono io vovariana amin'ny eo amin'ny fangalana entana eo moa izany no notsatoan'izy ireo tamin'ny zava-maranitra. Teo amin'ny tendany sy tao amin'ny atokany ary rehefa avy eo dia natosika ny ka ny anjera tamin'ny tohatra. Efa ny anjera tery amin'ny tohatra ilay patron io dia nokendain'ilay jiolahy anankiray moa izany ary avy eo dia nitsondrominy tamin'ny seringue izay feno rano mangatsiaka. Rehefa tapitra ny ainy ity teratany sinoa ity dia folosan'izy ireo tao anaty carton io razana io ary natambany tamina entana. Dia niantso olona anankiray izy ireo, niantso lehilahy anankiray mitondra sarety dia nampiakarina miaraka amin'ny entana teo amin'ny sarety teo moa izany ilay carton ka nary izy ireo tany ampitatafika tany. Oroba tao an-tranon'ilay niarambony ity ihany koa ny vola 20 tapitrisa ariary tao an-tsena sy ny fitobin'entan'ilay sinoa. Nidoboka ny tamin'ny mora ilay vehivavy ary antsefa kosa ireo telo lahy namany taoriany didim-pitsarana nivoaka ny talata teo.
tratra teo ampanatanterahana ny asa ratsy ny androany vao mangiran-dratsy Iralava isan'ireo raindany amin'ny fanendahana sy ny famakiana fiara eny amin'ny faritra Tsahamanitra sy ny manodidina iny. Taorian'ny velampandrika sy ny fisafoana nataon'ireo polisy avy eo amin'ny komisarian'ny Boriboritany voalohany Analakely no nahasarona azy. Felina Rakotorsolo. Ny androngatra tato ato ho fanendahana amina faritra maromaro eto Antananarivo renivohitra toy ny etsy Tsahamanitra, Ambatomilita, Isoraka, Ampasamadinika, Ampasandrainiary sy Ambody fiakarana iny. Tsy mifidy andro anaovana ny asa ratsiny ireo olon-dratsy fa na andro atoandro aza dia maro ireo voaroba. Nisy ny hetsika nataon'ny eonivon'ny komisarian'ny Boriboritany voalohany Analakely anafoanana izany. Ny asa mandramanalina ny CSB, ny polisy pirenena, dia nanao izay opération izay ny elema ny CSB Analakely an-teny civily, dia nahita amokana izay a. Androany tamin'ny voamaraina mangiran-dratsy teo tamin'ny 3 teo tratra Iralava efa mpamery keloka efa mpanao io asa fanendana sy mamaky fiara io dia tratra ao izy a dia ataony famotorana mikasika azy a dia alefa any amin'ny fitsarana. Manentana ny fanomezam-baovao tsy tara ary tsy salasala amin'ny fitoroana ny eo anivon'ny polisy pirenena raha misy tranga mampiahiahy. Eto moa izahay polisy pirenena ny CSPN manentana ny vahoaka ny amin'ny faritra iny a raha misy tranga hafahafa amin'ny faritra iny a aza misalasala miantso izahay a ary numéro ny moa fa petaka ny eny amin'ny fokontany sy rehetrarehetra any a fa vonona ny polisy pirenena iservira amin'ny herin'ny rehetra. Ny foanany filan-kevitry ny ministra Omaly ny didy nanendry ny tale jeneraly Omdana ny ofisy pirenena momba ny zon'ny mpamorona. Ny sotran'andria matoa Aja Ranjarivo ny tanany toerana teo aloha ny vondron'ny mpanakanto ny tafa tamin'ny mpanao gazety androany. Maro amin'ireo tanjona napetraka amin'ny fiahinareo mpamorona no efa tratra tahaka ny fampisitrahana fisotrondronono sy ny fiahina maro hafa ary ny fiarovana ny zon'ny mpanakanto. Andonena Martina Sasilfin ary Njara Andriantso. Tapitra ny masinandro mahaly ny matale jeneraly ny Omdany Aja Ranjarivo. Ny taona 2022 no fantatra fa nanomboka ny sahana ny andraikitra io. Raha taona jeritodika tao anatin'izay fotoana lavalava izay, dingana maro amin'ny fiarovana ny zon'ny mpamorona tahaka ny fanatsarana trany ny ady amin'ny osika. Asany irosoana ihany koa ny fampisitrahana fiahiana sy fisotrondronono ho an'ireo mpanakanto sy mpamorona. Efa la misy an'izany ary izy nampiditra an'izany a izy natanteraka an'izany zay efa nikotronina efa ela tamin'ny 5:50 efa nikotroka an'izany zay hoe asiana droit ny interprète a asiana droit voisin a zay le droit d'interprète dia asiana koa hoe copie privé efa ely zay niketrika an'izany dia zay raha ohatra ny somary nyemitra mihitsy fa tsy tafita teo amin'nyvon'ny fitondram-panjakana tamin'izany fotoana mihitsy la izy dia izy natafita azy mandeha any amin'ny toerana ohatrany hoe karakarain'ny société de droit international dia fantatra mihitsy Aja satria izy niofana tany velany maromaro ary tena nandalina dia izay ny nampatonga la ovitrovitra kely tamiko satria hoe iza no asolo azy. Ao ihany koa ny fitsinjarana an'ireo zon'ny mpamorona ny fahafahana ihany koa manampy an'ireo artista na ara-tsaina na ara-kevitra dia hita mihitsy a fa olany aranytepo tamin'ny mpanakanto a Aja indrindra ireo mpanakanto mpisehatra indrindra ao anatin'ny sehatry ny hira ireo izany tena mahazo azy indrindra fa ireo a no tena niara-niasa akaiky indrindra tamin'ny ihany koa. Ny Omda izay manana mpikambana 807 mahery eo ankehitriny manatombo 200 latsaka isantaona ny saotran'ireo ezaka vidireo ny mpanakanto mpikambana. Miandrandra ny fitohizan'ny asa toy ny teo aloha ary indrindra fa ny tokony sy ny teknisianina eo amin'ny toerana io. Tena nafinaritra ny fiarana tamin'ny tale Ajaka taleny Omda ary saorana azy satria matoa izy naharitra hatramin'izao. Noho ny avy amin'ny fomba fiasa sy ny fahaizana miaraka zany tamin'ny artista sy ny rehetrarehetra makasika izay ka saorana moa zany izy ary manantena koa izay ny olona andimby anazy eo zany a avita tsara mihoatra an'izay dia ny sosokevitra moa tamin'izay miresaka samy artista hoe naninona raha nofaniny aloha ny an'olo azy izy ty mantsy ny Omda mantsy société d'état 100% fa epika zany hoe manana caractère privé dia ny artista ny tompony dia ohatra ny te anana ho teny olo lazainy zay hoe
anay io a dia maninona mora manolotra sosikevitra zay hoe formena izay solo. Misaotra sy mankasitraka Ihaja noho izay fotoana lava be izay nomenao tolotena nomenao ho an'ny firenena ho an'ny tontolo ny zavakanto izay. Nafinaritra ny fiarahana, mivoaka amin'ny varavarana lehibe ianao a ary dia maniry soanao tsy manapetra izahay fa tsy ho very mandeha naovinanaoviana ianao raha izay zavatra sitrakefa anananao. Tao anatin'izay folo taona ny tanana ny fitalehovany Omda izay nisy fotoana ny ato nandritra ny iraika ambin'ny folo volana tamin'ny asany Ihaja Ranjarivo raha iverenany nofoanany ministra tamin'ny novambra 2022 ny fanindrena azy. Nitaky ny namerenana azy ireo mpanakanto tamin'izany fotoana. Ankehitriny, andrasany indray ny toy ny toetra ra. Olona nanana ny mpanakanto fitokisana sy nafan'izy ireo niarany asy Ihaja Ranjarivo noho ny fahafehezany tanteraka ny andraikitra napetraka taminy. Dia izay ihany koa no andeha hivadiantsika amin'ireo vaovao miparitra sy mamarina ny fiarahantsika izao alina izao. Mankasitraka tompokolahy, mankasitraka tompovavy, hiaraka teto hatramin'ny farany fity miaraka feno kosa no hiaraka aminao amin'ny fampahalalam-baovao amin'ny fiteny frantsay amin'ny valora sy sasany. Veloma tompoko. Nanomboka ny talata teo ny famarotana ny varitsinjo teto Moramanga. Nanamaivana ny fahasarana andreo mponina ny fisiny varitsinjo satria dia vidina vidiny arivo ariary ny irakilao raha toka efa tafakatra hatramin'ny 500 sy roa arivo ny vidiny irakilao mivary teto Moramanga tamin'ny fotoana mbola tsy nisiny varitsinjo. Afaka nisitraka varitsinjo avokoa ny rehetra. Faly dia faly tokoa satria raha 500 sy roa arivo no namarotana ny vary eny an-tsena. Ankehitriny dia misitraka vary amin'ny arivo ariary ny vahoaka ary samy mahazo dimy kilao izay tokantrano. Ny rarainy avahoaka dia nitoizan'izao aloha mandritra zao fahasahiranana zay mety amin'ny vahoaka izao. Dia mankasitraka indrindra tompo fa dia manantena ny mbola fiaraha-miasa mavisika aminareo mpitondra fanjakana hatrany izay vahoaka madinika dia misaotra. Hitetireo fokontany rehetra eto Moramanga ny famarotana ny varitsinjo. Tsy ahivona fa fampanantena ny filohan'ny repoblika nandritra ny fandalovan'ny taty an-toerana isy tranompon'ny Moramanga varitsinjo taolian'ny fahavoazan'ny distrika nandritra ny fandalovan'ny andro ratsy farany teo. Fampanantenana avy amin'ny andriamatoa filoham-pirenena raha nitsidika ny vahoaka ny Moramanga izy a tao aorianan'izay rivo-doza nandalo-pelo izay. Dia efa nisy ny fandamilana niarahana tamin'ny komity a izay komity moa izany a efa niarahana nandamina avy any amin'ny fandriana nasionaly a ny varimora teny ambony. Ny fandamilana zany a dia ny fokontany rehetra ato anatin'ny kommune mbovoatry Moramanga dia hisitraka amin'izao varimora amidy arivo ariary izao ny kilao ka hisaorana ny fitondram-panjakana, hisaorana ny filoham-pirenena fa raha tamin'ny herinandro izy ny nano teto a tamin'ny sabotsy dia efa tonga ny vary a ary androany talata zany a dia efa mifaritaka sahady a manerana ny kommune mbovoatry Moramanga izay vary izay. Ny tenentenenina ho antsika vahoaka dia izao arahana tsara ny fandaminana izay ataon'ny komity. Misy ihany koa ny toromariky satria tsy maintsy araha-miasa misy hevitra fokontany a sy ny lefiny a izy ity. Efa mandeha ihany koa amin'izao fotoana izao ny fandraisana ny anaranareo izay sitraka ny vatitsinto sy ny tosika famena eto Moramanga ka ireo izay vomafy sy ravafaninanina andritra ny fandalovan'ny andro ratsy no hisitraka izany. Tsy mipetra-potsi ny manoloana ny toromarika avy eo anivon'ny birao misahana ny tandiny loza sy ny loza voajanahary ireto tompony andraikitra tia loatra mangoro amin'ny fiomanana ny fiavian'ny rivo-doza Batsiray izay mety hakasika ny faritra loatra mangoro. Nisy avy hatraminy ny fivoriana niarahana tamin'ireo taleparitra voakasika izany niaraka tamin'ny fiadidina ny faritra loatra mangoro ny alarobia Tolakandro teto Ambatondrazaka. Koa na iza na iza matsiaro fa tompony andraikitra na io olom-panjakana voatendry na io olom-panjakana voafidy na io mpitarika komity na io mpitarika fiangonana dia entanina hiatrika anio ny fihetsika amin'izany fihetsika fiarovana zany ho antsika tia faritra loatra mangory afa voalaza teo dia hoe tompon-drano ny atahorana tafio-drivotra tsy maintsy atahorana ihany koa indrindrandrindra ianareo any amin'ny atsimo Moramanga sy Mosibenala efa fantatra fa vomafy ihany koa tamin'ny rivo-doza anatiny izao koa dia mbola anatiny ianareo ny fanjakana tsy hijerijery fotsiny fa tsy maintsy hiezaka ihany koa anampy ianareo eo amin'io
ao amin'ny distrik ana Moramanga, distrik ana Mosibenala, ny kommuna rehetrarehetra ray manontolo dia ientanina hiaro tena sady hiatrika an'izany rivotozana izany. Raha tsara fimanana antsika na misy aza ny voina mba eo. Fantatra teto fa vonina ny faritra loatra mangory amin'ny anjara tandrify vitany mandritra ny fandalovan'ny rivotoza. Miditra ao anatin'ny faritra miloko mena na loza mitatao ny faritra Vakinankaratra ny zoma 4 febroary, izany hoe anisan'ny faritra andalovan'ilay rivotoza batsy iray. Manoloana izany dia natsangana ny roany teto Antsirabe ny cellule de crise GRC batsy iray na ny groupement de risque catastrophe. Hiasany ro manaly ity cellule ity izay tarihan'ny governoran'ny faritra sy ny prefet miaraka amin'ny tompona andraiky mpanjakana rehetra eto Vakinankaratra. Nampafantatra ny tokony ataony rehetra ny roany ny governoran'ny faritra Vakinankaratra hiatrehana mialoha mandritra ary aoriana ny fandalovan'ny rivotoza batsy iray. Amafiso ny tafon'ny tranontsika, amafiso ny dimbaravarana sy varavarankely ary arao arabaky teny ireo toromarika ara-panjakana mikasika ny rivotoza. Aoka tsika tsy anakendry na iseho mahay noho ny manam-pahaizana ka hananao foana. Ny azo izay ahitsika mety enjera animba ny fotodrafitrasa na ny trano na ny toeram-ponenantsika dia efa haitsika no mandratsana izany avy etrany. Tsy mila miandry fanjakana manao an'izany ary efa tenenina ihany koa hoe tsy mianatra amin'ny mpianatra dia aza lefa mianatra amin'ny mpianatra. Rehefa fantatra fa morina rano ny trano misy anao ka ahina ho tondraka dia efa dieny andro any dia efa miomana mifindra trano. Misy ireo toerana efa vonina andraisana ny trahabona sy ny tsomanan-kailofana manerana ny faritry Vakinankaratra raha sanatrika misy izany. Entanina ny rehetra hanaraka ny fivoaran'ny rivotoza amin'ny alalan'ny hainao manjery. Vehivavy ronotra tekin'ny zandary avy eo amin'ny brigade territoriale Tomasina nivarotra sy mpitsindrina zava-mahadio milina heroïne. Raha ny fanazavana trany dia mampiditra vola eo amin'ny 7.3 tapitrisa ariary na 7 million de francs isan'andro ireto vehivavy ireto amin'ny fivarotana itony heroïne itony. Ary misy amin'ireo ihany koa izay amidy iray alina ariary amin'ny endriny fony sache araka ny hita amin'ny sary. Ny anazavana ireto zava-mahadio milina ireto eto Masina ary misy mihitsy ary ao anaty finday no anitrehana izany rehefa maritra azy. Inona izy ity? Amin'ny alalan'ny forme caillou zany fahitantsika azy eto. Dia ity izy kely ity zany atao fidiana iray alina ariary. Mazava ho azy izao vola hitantsika zao ny recettiny une journée fotsiny io. Eto ankilany eto koa zany mbola mahitantsika an'ity produit ity. Efa natao test moa izy a, misy positif amin'ny heroïne. Fa io mifangaro tany ravo. Dia ato ankavanako ato koa misy an'ireto fanafody reto. Io zany fampiasain'le olona efa pendante amin'io zavatra io. Rehefa tsy mahazo an'le reto heroïne reto izy a, rehefa misofra tena marary a, dia ireto indray no raisiny a mba hampiverimberina ny ainy. Mazava ho azy fa isan'ny produit a ako no amidy a ho an'olona normal ihany izy fa olona somary anatao hitsaboana an'ireny marary saina ireny izany izy io. Eto zany izay dia manentana ho an'ireo tanora izay hita fa vary lavo raha azo lazaina azy fa manimba ary mitondra amina fahafatesana mihitsy ny fidoroana zava-mahadio milina. Araka izany, mitohy ny fanajajiana ataon'ny gendarmerie amin'ny fatratrarina izay tena mpamatsy ireto zava-mahadio milina ireto. Tany an-tsapany mahazo nanao fambolen-kazo omaly ny firaisankina ny fikambanana marobe izay mivondrona ao anatin'ny FFB na ny fikambanany firaisankinany bongolava ka zanak'azo 500 isany natsatoka tamin'izany. Azo be ravina sy akasiano ny safidiana tamin'ity fambolen-kazo ity. Manatanteraka fambolen-kazo eto izany firaisankinan'ireo fikambanana eto bongolava ny fatsapana ny atidy atao amin'ny firenena dia mitonga eto ny mpikambana rehetra ao anatin'ny fikambanana maromaro. Zanakazo ambolena eto dia misy 500 solotena ihany ireo ary tsatatra mahavarana izao fa mbola be ny manaraka. Tsy diso anjara tamin'ny fandraisana andraikitra amin'izany fambolena zanakazo izany a izay firaisankina ny fikambanana eto bongolava nanatanteraka izany izay androany a mba maintsy mavana ihany koa izany hoe faritra bongolava izany. Izany hoe firaisankina ny fikambanana eto bongolava izany a dia fikambanana ny fikambanana rehetra
misy fikambanana maro samihafa zany a ny tambatra ho iray tsy fidina tsy avahana na fokoinina na fokoinina na lehilahyna vehivavy. Anisan'ny faritra tena mila hetsika goavana amin'ny fambolen-kazo ihany koa Ibongo Lava satria maro ireo tanentin-gazana ao amin'izany faritra izany. Tsy maintsy raha-mientana ny fanaovan'izany hoy ireo fikambanan'ireo fa tsy andrasana ny fanjakana irery. Tampirahalaina tanteraka no nanatontosany lehiben'ny distrika mandoto mirahalahy ny famindram-pitantanana sy famindram-pahefana omaly. Nambarany lehiben'ny distrika vaovao fa vonona ny anoho ny asa tsara vitany teo aloha izy ary mangataka ny fifanomezantanany tompony andraikitrisana ambaratongany mba isia ny fampandrosoana miainga avy any amin'ny fokontany mipaka ty amin'ny distrika. Vahoaka ny tompony fampandrosoana dia ny mpitondra rehetra isan'ambaratongany miala amin'ny fokontany manapatonga ty amin'ny distrika mandalo amin'ny kommunina ary ireo ratsa mangaika ny sampandraharaham-panjakana rehetra dia tomponampoka avokoa amin'ny asa mpampandrosoana ary antoko ny mpampandrosoana. Noho izany mila ny fiara-miasan'ny rehetra izahay tsy fiditsy avahana fa tsy maintsy miara-miasa na izy izy na iza ka vonona mpandrosoana ty distrika mandoto ty dia izay ny tanjona. Tonga nanatrika amin'ny famindram-pitantanana sy famindram-pahefana ny tompony andraikim-panjakana rehetra eto amin'ny distrika no tarihin'ny prefen'Antsirabe miadidy ny faritra Vakinakaratra. Taorian'ny lanonam-panjakana dia nampivory an'ireo ben'ny tanàna ny lehiben'ny distrika nandiniana ny fanohizana ny fanatanterahana ny velorano 120 ny filoham-pirenena. Fifampitsonjovana eo amin'ny mpino kristianina no antony anaovana ny asa diakonaly eo amin'ny fiangonana loterina malagasy. Raha ho an'ny eto amin'ny FLM-Ambalavato fitiavana dia zava-dehibe ny fanaovana izany amin'izao vaninandro sarotra iainana izao hisihan'ny fifampizarana fitiavana. Andraikitry ny fiangonana rahateo izany. Asa diakonaly tena antom-pisian'ny fiangonana izany. Tsy mitory teny fotsiny, tsy mampianatra soratra masina fotsiny fa mijery ny maha olona manontolo ny olona ary fantatsika ny vanim-potoana iainantsika ankehitriny fa ao anatin'ny fahasahiranana mafy ny olona. Ny fiangonana no tokony hijoro voalohany amin'izany. Aneo fitiavana izara ho an'ireo sahirana mba hitovizan'ny mpiarabelona. Ny santatra ny asa diakonaly ny alahady teo ny fikambanany mainto milaly koraly iray eto amin'ny fiangonana ka fianakaviana 50 tena sahirana no nisitraka kojakojo ilaina amin'ny andavanandro mitentina 5,000 ariary avy. Ezaka lehibe anay ny asa sosialy, tsy mihira fotsiny a, tsy mitady vola fotsiny a, fa rehefa mitady vola ihany koa dia anaovana ny asa sosialy. Dia ny ezaka izay androany a nanome fanomezana ho ana fianakaviana 50 izay tandrify izany aloha androany satria ireo izany ny antefan'ilay safidy aloha hoe ny tena sahirana. Fanomboana ihany iny natao tamin'ny alahady iny fa ezahana nitoizan'izao hatrany. Nambaran'ny filohan'ny fikambanana ihany koa fa hitetisa tokantrano izy ireo hijery ny manahirana ny mpiara-mivavaka ka hitondra izany eo anivon'ny fiangonana hitadiavam-baolana. Nanolotra fanampiana ho an'ny mponina drabona tao amin'ny fokontany Antanandrano sy Belanitra, kommunina Ankatikely Lafy eo amin'ny distrika Navaradrano, nivady ny filohan'ny repoblika sady filohan'ny fikambanana fity Ramatoa Mialy Rajoelina androany. Tany amin'ny 170 sy 100 kilometatra tsinana amin'ny vatomandro no nisy ny foibenyilay rivotoza Batsiray tamin'ny telora tolakandro teo raha nanambara ny sampana mpamatatra ny toetrandro. Mety ho betsaka ny rotsakorona entina any amin'ireo faritra rehetra ho lalovany, indrindra ny ilany atsinanana, atsimo atsinanana sy ny eto afovoantany. Diola Pakakerina miisa roa ny lavin'ny balanjandary tao Manjakandrino omaly. Araka ny fantatra, Pakakerina nandositra avy any Antsorobe izy ireo izay nifanenjehan'ny zandary avy eo amin'ny kompanie Imerina Centrale ka tsy tratra raha tsy tamin'ny Manjakandrino. Mbola karohin'ny zandary kosa namany ireto Pakakerina maty ireto.